Nandeha nitsofa tapaka lalandra ny prime ministra zava valan'izay teto amin'ny seranam-piaramanidina teto ivato misy ny famitana hiraka misy koa ny fijerevana ny toe-pahasalamana sanatria hoe araka ny fiteniny sasany hoe tena ino moa zany tena hoe kao tsy mahasangana ntsony tsy mahateny ntsony fa nareo zao mahita anahy dia tongeto aho mandeha ara-dalàna manaraka ny raharaham-pirenena miahita anareo rehetrarehetra ry zao tsy te hiteniny anarany a fa haiko de ny anarany le olo ry ny fanomboany anarany a iry ny ministrinay lalatiana io ianao njaka mbola ataoko hoe mbola mahita tsara nyreo namanareo a fa ny rehetrarehetra dia mazava hoe misy ohatra hoe tsy fahasalamana kely ohatra tsy mahagaga zany amin'n'olombelona misy zany miseho a ary nefa ny hiraka koa ny asa tsy maintsy atao a ary de hitanareo fa mbola pitsikina lalandava ary ny feoko lalandava tsy miova ny fampiresahako aminareo ary de mbola faly mahita anareo ary faly mialahaba ny vahoaka malagasy koa ary na de andeha andeha kely tsy hoela mamita hiraka ihany koa ary ao anatin'izany dia hampitsikina lalandava sy ampitiavatanydrazana no anefanany didy rehetrarehetra fanontaniana napetraka ny mpanao gazety ny mikasika nytoy ny opération falemana ny fandriam-pahalemana dia tsy maintsy apetraka ny asan'ny dahalo dia tsy maintsy hofoanana raha tadidintsika tsara tany amin'ny valo amby dimapolo sy efazato sy efatra arivo ny omby efatratra valo amby fitopolo sy sivanjato sy roa arivo de efa voazara any amin'ny tompony ny tsy voazara reo dia miandry ny taratasiny omby satria voaprofo tsara dalàna ny fananany omby amin'ny alalan'ny pasiporo amin'ny alalan'ny taratasy voaprofo voaomenan'le tompony ny omby za de milaza tsy hoe de paradisa daholo ny fanaovana any zay opération fahalemana zay fa azadinotsika fa ao anatin'ny opération fahalemana ty dia betsaka ny tsy faly ao anatin'io koa fa betsaka ny vahoaka tena faly satria ankehitriny zao dia any amin'ny faritra atsimo iny zany a de efa mandeha mianatra ndraiky izy mandeha mamboly ny olona ary matory an-tanàna ny olona fa na de zany a efa betsaka ny ezaka ataon'ny fanjakana ary tsy hoajanona io fa tsy maintsy hoasiana atao hoe compagnie d'élite apetraka any iosy any iosy any a na any akaiky ny akazoabo any a hametrana elite anankiray a iady amin'ny dahalo fa tsy hoajanona intsony io araky ny eritreritry ny sasany ka ho vizaka ihany zany a ny mpanao fa izahay zany a de tsy misy zavatra imasoany fitondram-panjakana tari ny filoham-pirenena eran-jaonarimampianina raha tsy ny ampanjaka ny fandriam-pahalemana sy ny filaminana ary ny azahoan'ny vahoaka mandriam-pahalemana ahafahandreo miaina mamboly mamokatra mianatra ary manao ny asa zay manandrify an'izy ireo anamafy ny prime ministra fa rehefa vita ny iraka manokana nampanaovina azy any ampitan-dranomasina dia hiverina tsy ho ela eto madagasikara ny tenany.